Sarandra e Impiccia, Fandaran Radio Madagascara, Miarakamin'i Dada avy. Ori Eva, hitany lamolo ty ny namondraterany vadiny azy vao malaina efa. Ah, tsy hitako fa ny masony le raha matoa vadiny no hitako ohatrany to mangana be. Loza ho afa angatsy hitany lahy. Nalay le ty mifanoto sy ny kofafa de ireno no velesan'ny lohany e. Tena matsiravina le sine ny toetra an'le lehilahy io ary zany zavatra any de tantaraiko eo amin'ny tsy tazela zany azy tsy fanao eo mason'olona mihitsy fa resahana amin'ny lahy izy ao fa biby a zany amin'ny lahy. Sarandra e Impiccia, fandaharan'ny Radio Madagasikara miaraka amin'ny Dada avy.